Mafte, mafen zava chenin en Elizabeth Fritzol. Tu fave fenu triste tenena itan zane towe, fiza lin san nun zava chana tonja en tam. Efa napza lin tira en antuna we, Yosef Tifonis danum katam ni fare kembe ful tonan. Seke isa kalla de, forse nian ofresa naran uf tam fonan le tu fave kiel. Efa matet kian tsokun chanu is. Fa itan polis fona refa rekcia nu bem tad, ari tsmenzen firna tanem reaman gen. Refa fin valo be fulton am zeer tenan zavne Elizabeth, ntenten am mafen fiana ca vint am zan, ifan caruan aceza ceza fa cita we la ses, si ai we, matza, fil. Afa care fulana taurina ni nazafuna în timpul a cita foni Elizabeth, fa kusa, na voreta rata saftam ni Elizabeth în fiana ca vint, Nzava chan surata nto de we, mpecha kanem nama ni sfaluta tera kanjo fiana ka finjo, ar tsmila ta diavna farat san de itoka ni velan firenenis. Na tere le renu tanem polis le taratasi na lefan Elizabeth yu, ar ntataren tan we efa ila pen na njawana ni itoka fon Elizabeth, ar ku met ni jatane nat na sekta tan kat si te iferna intun mitz. Tena surat Elizabeth le iz refa na ton fana de atina tam sei, Ocean we marna le is saci is cu efa matet kian locha mtsokan chan. Tuga din kat na tam niu taratasiu ze na levan Elizabeth un fa nadia din. Ar ninun de echa fa tena we efa lasa na mun sektat cu Elizabeth. In jise ne fa fa si zan tena zava chan chan gato. Afa ka efa cham ropul tona ta tiarina de ita fa tena langa ta tere kaleresa ka we lasa na de na mun sekt Elizabeth. Nu tena marna de ni tindra in tom na efa tan Elizabeth na jitan efa cham ropul tona pe zau. Efa cham ropul toni zin pecha ka tom na efa cham tani tina ita maswandru. Inara nzava chan changa na jitan se efa cham ropul ton se. Maria kweto lufa efa tam ni tona efa cham valpul sim za tsarev nun chang tita darti. Na nambocha efa chantany ambany tany daholo ny olona rehetra tamin'izany fotoana izany ary tafiditra tao anatin'izany ny fianakaviana nisan'i Elizabeth. Tamin'ny volana aogositra efatra amin'ny valopolo sy sivinjato sy arivo, Yosefa no nanamboatra an'io efitrano ambany tany io izay fotoana nanjavonan'i Elizabeth. Varavarana roa ihany no azo idirana tao amin'io toerana io ary mavesatra dia mavesatra izany varavarana izany sady tsy afaka sokafana amin'ny herim-batana fa tsy maintsy mampiasa telekomandy. Rehefa tafasokatra ny varavarana dia mbola misy varavarana valo koa manaraka an'izay tsy maintsy idirana, izay vao tena tonga any anatin'ilay efitrano any ambanin'ny tany. Nataon'i Yosef ny rainy ony izay nidinany tao ambanin'ny tany, tao amin'ilay efitrano tao, ary nidina tao ilay tovavy. Tsy nampoziny Elizabeth mihitsy hoe rainy no havita zavatra toy izany na dia efa nampijaly azy tamin'ny fomba feno abebiana azy. Nidiny tao Elizabeth, nampijaliany, ny vonoany, na olany tao nandritra ny fotoana ela de ela. Raha tokony hoe hiarovana ny fianakaviana namboarany Yosefa n'ilay efitra ambanin'ny tany, dia zava-tsy hafa mihitsy kainy ny tanjony tamin'ilay izy mba hitazomana kery ny zanany vavy Elizabeth. Tena any ambanin'ny tany be any moa ty efitra ity ary ratsy dia ratsy ny toe-piainana tao satria maloto be ny rindrina, feno vovoka. Rehefa mafana ny andro dia tonga dia mamay be tsy zaka ary rehefa mangatsiaka koa dia tena mangatsiaka tsy zaka, feno voalavo koa ilay toerana. Mamangy anazy ao foana Yosef isan'andro sady manatitra sakafo ary tena kely dia kely ny fanantenana hivoaka amin'io efitra io satria tena blindé be ilay toerana. Bevokan'io rainy io koa i Elizabeth, tsy indray na indroa fa imbalo be zao nandritra ny roa be folo taona. Tsy nisy dokotera nanampy izy tamin'izany fa nampiasa izay fitaovana nisy tao fotsiny. Ohatra hoe désinfectant, ety efa maloto sady efa arafesina be, dia miampy boky anankiray izay nomendrainy anazy mahakasika ny fiterahana. Tamin'izy bevoka voalohany dia afa-jaza folo herinandro tao aorianan'ny tondrany voka. Tamin'ny taona valo amby sivifolo sy sivinjato sy arivo izy no niteraka ny zanany voalohany, vavikely, ary roa taona taty aoriana niteraka ny faharoa nahazo lakely. Ilay zaza manaraka an'io lakely io moa maty satria nanana olana teo amin'ny fitaovam-pisefoana. Ny efatra ambiny kosa velona ihany fa saingy tsy navelany indray notezain'i Elizabeth daholo.
Fanavoka ny avy tao ambany tany tao izany anakitelo dia napetra ny tena amin'ny varavaran'ny tranony zareo miaraka amin'ny soratra ny soratan'i Elizabeth milaza hoe nateraka ity izy ity fa tsy afaka mitaiza zareo a. Rehefa hitan'ny fianakaviana Elizabeth ireo zaza ireo teo amin'ny varavaran'ny tranony zareo ihany dia nanapa-kevitra zareo fa hotezain'ny zareo ilay zaza. Ilay fianakaviany Iosefa amin'io tsisy tonga saina ary tsisy taitra na kely ary hoe inona ny tena antony andehanany io rangahy io any ambany any foana isan'andro fa tena efa nampiasoiny io tanteraka izy mianaka avy. Ny vadiny aza moa mirehare mihitsy hoe miasa mafy Iosefa ilay vadiny fa raha mba fantany hoe inona ary ny zavatra tena ataony any ambany any. Niaraka nipetraka tamin'ny zanany anakitelo izany Elizabeth ary ireo zanany ireo dia vavy olombelona nahitan'ny Iosefa nanao habibiana tamin'ny Elizabeth fa niezaka niaran'ireo zanany ireo foana nefa Elizabeth na dia nisy ary izany. Tamin'ny taona valo sy roa arivo amin'izay ary nisy zavatra tsy nampoizina. Narary be ilay zanany vavy matoa efa feno 5 ambin'ny folo taona izy tamin'izany. Niangavy tena nitalaho mafy tamin'ny Iosefa Elizabeth hoe mba eto any amin'ny hôpitaly fa tena efa grave be ilay aretina mahazo azy ary tsy fantatra raha ho velona na ho faty. Nisalasala ihany Iosefa fa nanaiky any izy tamin'ny farany. Io fotoana io no fotoana nivoahan'ilay zanany voalohany tany ivelany ary nahitany masoandro voalohany indrindra teo amin'ny fiainany. Tsy navelany nandeha niaraka tany kosa Elizabeth. Zendana tanteraka ny mpitsabo rehefa nahita ny toe-batsan'ilay vavy matoa io satria tena hita fa tsisy zavatra mandeha amin'izay laona ny fahasalamany no izy tsy mbola nahita masoandro mihitsy. Tonga dia nentin'ireo mpitsabo ireo tany amin'ny manam-pahefana ity rahanahy ity satria tena hafahafa be hoe tsy fantatra hoe iza ny ray, tsy fantatra hoe iza ny reniny fa tamin'izy naterina tany amin'ny hôpitaly fotsiny dia nahazo taratasy ireo mpitsabo ireo hoe manazava hoe inona ny zavatra mitranga amin'ny vatan'ilay tovovavy io avy amin'ny Iosefa ilay rainy ihany izany sady rainy Elizabeth koa. Nataon'ny polisy fanadihadiana ihany ilay tovovavy io ary nanontanontaniany zavatra maromaro mahakasika ny fianakaviany fa tsy nentiny lazaninininona mihitsy. Nanomboka nisy fiahiahiana tao amin'ny polisy rehefa nahitan'i Iosefa ka naverin'ny zareo sokafana indray ilay afera efa nidina efa ela mahakasika ny Elizabeth. Rehefa nitalaho mafy Elizabeth moa dia navoaka ny Iosefa ihany nandeha hijerin'ny zanany any amin'ny hôpitaly. Io ny fotoana voalohany nivoahan'i Elizabeth tao anatin'ny 24 taona. Mazava ho azy fa ratsy dia ratsy ny toe-batana sy toe-pahasalaman'i Elizabeth ary tonga dia nanao tatitra tany amin'ny manam-pahefana mpitsabo rehefa nahitan'i Elizabeth tao amin'ny hôpitaly izay fotoana tonga dia nanokafan'ireo fanadihadiana be. Nibaradaka ihany Elizabeth ary niteny tamin'ireo polisy fa ho tantaraina ny zavatra nitranga raha ohatra ka ampiany zareo tsy hahitany rainy intsony Elizabeth. Nanaiky an'izay ny polisy ary nitantarain'i Elizabeth daholo ny fijaliana ny ainany noho n'ilay rainy io. Nikatrehana ilay rangahy rainy io tao aorianan'izay ary navoaka tao ambanin'ny tany tao daholo ny zanak' Elizabeth. Rehefa natao ny testa d'ADN dia nivoaka nazava tsara ny profo fa Iosefa ilay rainy Elizabeth ihany no rainy zanak' Elizabeth. Tamin'ny fotoana ny fitsarana azy moa dia nanambara Iosefa fa ny antony nanaovany an'izany dia satria Elizabeth dia zaza mafy loatra sahatra tenenina ary te hiaro azy amin'ny olon-dratsy izy fa fanagadrana, fanolanana, herisetra maro samihafa ve no atao hoe miaro. Soa ihany moa fa tsy vendrana ny olona ary tsisy nino an'izany lainga be izany. Efa nivoaka mazava daholo koa ny profo ary nazava tsara fa tena habibiana tanteraka ny nataon'i Iosefa tamin'ny zanany vavy io. Taorianan'izay dia tsy maintsy narahana psikôlôgy manokana Elizabeth sy ny zanany telo niaraka tamin'ny tao ambanin'ny tany tao. Ireo zanany anankitelo ireo moa tena nanana fahasarotana be tamin'ny fiainana vaovao sy ny fizarana amin'izany fiainana vaovao izany ary tena tsy maintsy narahana akaiky mihitsy. Tena mampalahelo mieritreritra ny fahasimbana ara-batana sy ara-tsaina ary ara-pihetse-po rehetra nanjoan'i Elizabeth sy ireo zanany. Eny e, tsara aloha fa tafavoaka velona ihany ireo fa saingy mila olona tena manana heritsaina sy herim-po manokana mihitsy ny fiaretana fijaliana tanteraka tao anatin'ny 24 taona izany. Misaotra ny anatra amin'ny farany. Azadino manaraka ny page Facebook Minitra ho anao sy ny chaîne YouTube Minitra ho anao.